Mitarena ireto mpivarotra eto Akorondrano fa tsy afaka manohy ny asany ampilaminana noho ny fanenjehan'ny mpiasa avy eo amin'ny fivondronana azy ireo. Ireto mpivarotra izay mivarotra hani-masaka gote ho an'ireo mpiasa eto manodidina ny Akorondrano. Andeha arahantsika ny fanadihadiany Jemima Radaniel sy Tsirakotoarson. Toerana feno orinasa ny eto Akorondrano. Misy araka izany ireo mpivarotra hani-masaka izay mivarotra manodidina eto noho ny fisian'ireo orinasa ireo. Ankehitriny anefa dia tsy afaka manao ny asany ampilaminana ireo mpivarotra ireo noho ny fanenjehan'ny fivondronana azy ireo. Tsy tontolon'andro anefa izy ireo no mivarotra fa ao anatin'ny fotoana fohy ivoahan'ireo mpiasa manao gote raha nambaran'ireo mpivarotra. Tsy kompoze eto dia rehefa amin'izay ro amin'ny fivondronana eto miaraka amin'ny entanay alain'ry zareo. Efa izay efa mandoko rehefa maka dike koa zany zareo dia mandoko volo izay. Efa io ny asa fivondronanay. Misafirina ireo ny mivarotra eto. Si maromaro zay eo amin'ny dimy sy enina eo. Nefa mandoa tike ohatrinona isam-bolanitra isan-kerinandro isam-bolanitra. Zay aloha isan'andro mandoa amin'ny fokontany e. Amin'ny fokontany maka ny tike anay eto. Dery zareo fivondronana koa rehefa maka vola zany makamaka ry zareo dia hoe tsoroana dia amena. Nanompoviana nefa nareo rehefa nivarotra teto. Efa tamin'izay mihitsy izay mivarotra teto vao misy an'ilay gazety dia mivarotra teto izay mbola tsy fitondrana iny koa raha dia efa teto izay mivarotra. Ny olana ilay ety amin'ny manodidina aty izany dia ilay fivondronana. Izay a sady mandotika amin'ny fokontany ihany nefa ny isan'androsan'andro dia fokontanin'ny fivondronana eto foana. Dimy taona izay ny varotako teto taona zanako. Dia fokontany efa maka tike andro efa miroamby folo. Efa nisy fotoana izay dia tia nanangona fotokopiana karapanondro hoe hoentina atao ino moa izany ilay izay hoentina hoe mba isoroanay an'ilay fivondronana izany ilay izy hoentina natao tehi Ankazomanga. Dia hoe momena toerana hoy izy zareo tamin'izay dia nefa samy nandoa vola daholo ary izay nanao an'izay zavatra izay nefa tsisy vokany ilay izy. Ino izay? Efa ela ilay izy fa tsy efa ela taona efa mataona izay. Dia hoe mpivarotra manodidinareo fa samy nanao an'ilay izy daholo. Izay izany mba mangataka aloha mba asam-pilaminana ilay madinika. Tokony hoe mpangalatra izany ny enjehana fa tsy izay izay mba mivarotra kely ety. Mpangalatra sy ny mpaniadako io ny tokony enjehandreo zareo atsy izay. Lasa tsisy fitadiavana vanona mihitsy fa lasa tebiteby lava ny ainana nefa ianao mamelona vady aman-janaka ny ankizy mianatra vidinentana nefa tsy mitsahatra miakatra ihany konko. Nanambara ireto mpivarotra ireto fa efa manontaonan'izy ireo noho ny varotra hani-masaka toy ny kompoze, lasopy sy mofo teto amin'ireto toerana ireto ary mandoa tike ara-dalàna amin'ny fokontany.